Ankasitrahana isika rehetra manaraka ny mety ho toetry ny andro atolotry ny Météo Madagasikara eto amin'ny televiziona malagasy. Anombohantsika ny fiarahana toy ny mahazatra ny sary azo avy amin'ny zanabolana. Mbola alizay antonony mihamatanjaka no handrafitra ny toetry ny androntsika. Aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy aty io rakofan'ny rahona io dia hahazo rotsak'orana saika mandra-paharivan'ny andro. Raha hojerentsika izao ny Vinavina ho an'ny toetry ny andro rahampitso vao maraina dia mahazo andian-javona vao maraina ny aty amin'ny faritr'i Menabe mipaka hatrany amin'iny atsimo andrefana iny. Ny eto amin'ny faritry ny afovoantany ihany koa dia torak'izay ary mety ho arahana erikerika ary izany indrindra ny afovoantany amin'ny faritra atsinanan'ny afovoantany izany. Dia ny any amin'ny tendrony avaratra andrefana sy ny any amin'ny Tendrony atsimo atsinanana dia hifandimbindimby eo ny rahona sy ny masoandro. Any amin'iny ilany atsinanan'ny Nosy iny kosa dia hanorana ny andro maraina mandra-paharivan'ny andro. Amin'ny tolakandro dia somary andrahondrahona ny eto amin'ny faritry ny afovoantany eto, somary hifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro. Any amin'iny faritra andrefana sy ny ilany andrefan'ny afovoantany iny. Sisan'izay dia saika tsisy fiovana izany ny toetry ny andro e. Raha ny vinavina ho an'ny maripana, somary niakatra kely izy izany raha oharina amin'ny anio. Anio izao 8 degré celsius ny voavinavina ho ambany indrindra, fa rahampitso kosa dia eo amin'ny 10 degré celsius eo ho eo. Na izany na tsy izany aza dia mila manao mafana indrindra isika hiatrika fanadinana sady mankahery izahay ety amin'ny Météo Madagasikara ao anatin'izay. Ny vinavina ho an'ny maripana ambony indrindra dia vinavinaina ho any amin'ny 32 degré celsius any, any amin'iny atsimo andrefana sy any Maevatanàna any no ahitantsika an'izay. Ny eto amin'ny faritry ny afovoantany 18 hatramin'ny 20 degré celsius eo. Ny morontsiraka atsinanana dia tafakatra hatrany amin'ny 30 degré celsius izany raha ho any Antsiranana any. Dia raha ho any amin'ireto firenena vitsivitsy ivelan'i Madagasikara ireto ianao an, na ihany koa hoe ho any amin'ny nosy manodidina antsika, dia ny any Paris sy Milan ary Johannesburg izao dia hibaliaka ny masoandro. Ny any Nairobi dia ahitana orana tandrifin-drahona, arahin-kotroka izany any Bangkok any. Any Maurice, Comores dia hifandimbindimby eo ihany koa ny rahona sy ny masoandro. Any Seychelles, ho avy ny orana hanao tandrifin-drahona, dia any La Réunion, maina indray ny andro, mibaliaka be ny masoandro. Dia izay izay no mamarana ny fandaharantsika. Mankahery ianareo mpiadina rehetra manerana an'i Madagasikara, dia mahita fahombiazana daholo ary isika zandrikely rehetrarehetra. Veloma daholo.